Ireo lalaon'ny tantara, Hery, Solofo, Tahiry, i Aina, Sahondra ary Domona. Ahoana ry lery Pata? Zao izy ity boss e. Ohatran'ny tsy prince ilay sera teo iny an. Zay indray nareo zay a. Saika nisahotako raha nisy keliko. Fa nanakory? Iny erreur an'lah iny ko inona? Erreur ko ahoana ko nareo nefa miteny hoe. Efa niteny amin'lah hoe zay olona tokony tsy ho fantatra mihitsy no accepter-na rehefa misy ohatran'ireny fa tsy olona maimay be ohatran'ireny. Efa izy ve efa mijoboka dia ahoana moa ny itenenana azy hoe tsy raikitra indray ilay izy? Nadahan-dreniny rafotsy ve lesy ny saika voasoloko tao? Tonga dia voitako zoky toy tsy mety amiko io tonga dia ni-bloquer-ko tany fa tsy fantako hoe Tsara efa faly hoe androany indray vao tratra aty. Tsy mety ny ohatran'ireny fa aleo tonga dia mivadika sera hafa mihitsy raha vao ohatra atahorana. Fa za aloha ry boss tokony tsy asiana an'izany hoe resaka fianakaviana sy anona zany fa rehefa tonga izy ka mihinana dia atao any e. Tsy fantatr'ialahy fa indraindray ireny mampiditra am-ponja tampoka raha ohatra tsy mety eo ko. Ny olona hafa anie azon'ilay tsoahana fa raha volona akaiky izany tonga dia tratra e. Za fomba homo anao hono moa no hanagadrany an'lah ko ialahy ry fianakaviana. Hum. Miala tsiny aloha fa tena raha vao resaka fianakaviana dia miala lavitra a. Na akamakama mifankafantatra. Ssss. Raha izany ve zany tsy ho any am-bayaka zany? Dia mba miteny an'ilay hoe ciblena koa ilay olona mba manamanam-bola ireny e. Ireny no tokony cible-ntsika fa tsy izao olona tsisy atao rehetrarehetra izao. Ka tsy azoko mihitsy soa ary dia tokony nareo no mi-cible azy fa tsy aho. Aa efa samy manana ny anjara andraikitra ny DLAM ny asan'ny lahy fa ny ahy ny asako e. Fa izao lty a. Misy sera manaraka indray ity. Alefaso indray aloha ary dinihana e. Efa nkoziko alina indray mandeha ilay resaka resaka vola taloha e. Vola taloha ahoana e? Ajanona zany ilay resaka andaify. Alao aloha iny ho any iny. Iny koa ohatran'ny kely tombony kely iny fa ty iny tonga dia tena dollar be tsika raha ohatra ka mipoaka ity sera anakiray ity. Hoe vola taloha ahoana? Le vola 83 reny letsy a! 83. Hein! Zao ny fika tsika sy elah. 83 ahoana aloha? Henoy le vola taloha e! Nareo kny mbola zandry kely mbola tsy mahafantatra an'izany e! Ka ny ahy zao efa hoe vetsiko robo, ariary, ary dimy. Zany amizao zao no tena hita hoe sera mety. Zao ny fandehan'le izy. Facebook ihany le resaka eto. Azon'lah. Ny anjara andraikitro a, za manao publication, za zany ny boss. Za no mandray an'le vola, amin'ny vidiny 200 ariary ny iray, isaky ny 20 ariary 83 zay a. De elah ndray a, mijery an'le cible-ko. Zany hoe raha misy olona anankiray tratrako zany hoe ka ohatra ka efa mandeha ny sera hoe mahita izy, de ze kôziny eo, na mahita 100 ary izy de pevantsika foana satria tsika mi-boss. Avelantsika zany tena hitototo any aloha hitady, hanangona am'ze hanangonany any. De ny fikan'lah ndray a. Tsy haiko ze fomba ady clé an'lah ionana aminy fa ny tena mety dia izao, mody manatonatona an'ireny olona ireny lah zany dia makamaka renseignement hoe reto misy vola 20 83 otran'izao sao dia mahita mpandray nareo fa tsy maintsy hiroboka iny handray an'le volan'lah dia ny an'lah atao mora be ny prix zany hoe ny ahy zany ohatra hoe 200 ny andraisako a dia ny an'lah tsy haiko hoe atao 100 sa atao 8000 tsy fantatro. Na 5000 aza ve Ka zay mantsy hoa. alefa any rehefa ohatra ka alina ka. Dia izay zaka mipehina eo zany a. Dia mody tena alefa lany daholo izay misy. Fa zao aloha izany e, elah mahita an'le kil dia miteny elah hoe ry le cible. Eny e, ka tsika tsy maintsy mifampiseho eo ihany e, tsy maintsy omena an'lah ny fandehany dia tonga dia amboamboarina any ny sera dia tsy maintsy atonontonoko an'lah ny adiresiny atsy izy dia efa mihetsika elah. Alefaso, alefaso fa ataontsika mahita zany ko. Zay hoa. Raha misy anaky 10 fotsiny ny amin'ny 5000 efa 500 zay. Ka zay mantsy no teneniko an'lah fa ny ahy tonga dia 200 foana ny ahy ny tena fandehany. Raha mbola tsaratsara sy madiodio ary ilay izy a. Dia mbola afaka ampiakariko kely ny prix hoe tena 240 raha mbola tena madio sy tsara fa mbola tsy le vasoka be ireny. Zay mihitsy anie ny milay miaraka aminareo zay e. Misy sera vaovao lalandavako. Tsy fiainana efa sarotra ity lesy atao ze mba bôsy a. Ahoana zany ny resaka sécurité antsika amin'izany? Sao dia hoe misy mahita mahatsikaritra to dia ary hum. Gagazo any hoa! Gagazo an'lah inona moa gagazo zany koa ve moa ovainy amin'izany tsika e? Misy henjana foana ao fa tsy gagazo zany tsika, hafa ny taloha, zao ny akamakama efa be dia be. Tsy olana zany io. Zalao aloha atao ho fantatra dieny aty amboalohany tsara fa sao de hein. Dia izao, miara manao compte vaovao indray tsika sy elah. Vonona ilay teo aloha io fa sao dia indraindray efa misy ma-cible dia manokatra compte vaovao. Azon'lah. Mety zay. Dia ny anah, boss taloha. Zay ny pseudo. Boss taloha. Ny ahy vola maika no ataoko. Mety? Zay koa zao mety koa zay. Zay anaovan'lah azy ihany e! Sur ary. Fa zao fotsiny, le puce anaovan'lah azy a, mba tena mitadiava ialahy olona fa aza tena ny fandehan'ny nen'lah no alefa any amin'ny opérateur any fa tonga de kobo any raha vao misy mitrace. Tsy maintsy mijery phone hafa zany aloha. Jerijereva an'le zanjy kely le maimaim-bola reny de vidio ny puce-ny. Tsy De maintsy reny zay ampiasaina. mihitsy. Ok boss Ok. a, mety zany. Ah! Iza ary ty? Allô? I salama tompoko ô? Ie izy indrindra tompoko, Monsieur Arsène mandray anao. Ay! Ie. Liana amin'ilay izy? De ah, de misy nefa ao. Firy ny voangonao tompoko? Mbola misy ankoatran'izay za zay daholo? Hay! 22. 20? Ein! Ny roa zany vao tadiavina. De tena sûr anao hoe 83 le izy an? Indraindray mantsy mandany andro anay fotsiny. Zay mantsy tena mila maika be an'io mihitsiny satria misy karazana zavatra tena ilaina azy de ataonay matière première le izy. Hum Ie. Aa ino ny prix ka? De sûr anao hoe mbola tsy makorokoro a? Raha vao le efa mangeringery maitso ohatr'izany ndray manko de tsy mety. Tena le mbola tena hita tsara hoe io le chiffre de reto le sary a de mbola boribory tsara, mbola velona tsara zany ny zorony, zay no ilainay. Aa tsy le hoe zorony ohatran'ny 10 000 ne zany fa le hoe mba mbola hita hoe mbola maranitra tsara le sisiny iny e! 20 ariary koa ve moa hisy zorony hoe ohatran'ny 50? Ein! Ie. 200 ariary? Aa tsy afaka mampiakatra intsony fa io aho rehefa tena eo mba fitiavana anareo e! Sady ana 20 isa zany koa anefa vola be aza e! Efa ohatrinona izany efa 4 tapitrisa be zao? Ie! Aa tonga de mi-payer zahay ka! Tonga de tiana tiana anao fa tsisy miandry zany. Aiza moa le misy anareo? Atsimo tsena? Sampanana Ambalakisoa? Ein! Mivarotra enta-majinika. Iza le anaranao? Monsieur Gérard, ein! Ohatran'ny olona fantako aza ianao ko! Fandalovako foana eo. Ie, hitako tsara io ka, hitako io mpivarotra enta-majinika io. Le vao midina amin'ny voalohany iny dia ianao ny voalohany eo. Ie. Aa, izay mety aminao fa na, andraso fa handamina programme kely fotsiny satria mbola misy dia alehako androany an, dia mety rahampitso aho manatona anao izany amin'ilay izy. Fa izao a! Aza omen'olona intsony ilay izy ramose a! Tena efa anà izay vola izay. Sao manko ka mandany gasoil anà any ka lasa antsika indray no mifanolana fa rehefa anà dia anà. Dia tandremo koa hoe ny antsasany na ohatr'izany fa tena 20 izay no omenao anà a! Dia 20 izany no raisiko any. Fa ny volanao tsisy banga na ariary ary. Raha tena tsara anie ilay izy dia mbola manome kely manger anao aho e! Ie. Eny tompoko. Ie io foana ny numéro azahoanà ka. Ny nao koa ataoko tsy miova. Eny ary. Ao fa miantso aho rehefa akaiky. Rahampitso a! Eny ary. Tratra elah. Ray zay aloha. Voltiry pata! Ahoana e? Avia elah aty. Misy inona indray e? Ray zay ty. Misy jono ato. Mihinana ve? Mihinana be ty raha ohatra ka poinsa tokoa a! Fa serieux be le razoky. Hum. Nisy ihany nandefa message teo fa raha vao message tsika de tsy cote zany e! Fa zay mi-appel io tonga de fantatsika hoe tonga de mijoboka. Nandaitra ihany zany ireny message be da be nalefako ireny ko. Ty le coordonnées a! Monsieur Gérard a! Hum. Atsimo tsena lalana midina Ambalakisoa. Mpivarotra enta-majinika eo amin'ny coin eo izy, zay ihany mpivarotra enta-majinika eo amin'ny ankandrefan-dalana. Tena eo amin'anona zany. Hitanao le ohatran'ny mpivarotra pavillon menamena kely io? Le eo akaikin'le mpanefy? Ie. Ie. Io mihitsiny. Le misy mpanao soudure eo. Dia eo akaiky eo misy mpanapoaka katsaka. Ie, io. Satria io izay ihany koa ny épicerie eo. Dia Monsieur Gérard ny anaran'le olona. Dia mihetsika amin'izay ilay rehefa avy eo manao ny afera. Tsy fantatro tsara 20 io. a! Izay no any aminy hono. Fa tsy haiko moa izay proposer-n'lah izany hoe misy firy e. Misy firy any amin'lah izao? To dia ho entina aby aloha le ao an-tanàna ao. Ie, dia izay zakany. Fa za sûr fa mety hijoboka amin'ireo dia ohatrinona ny prix anaovan'lah azy any? Alao aloha ifanarahana ihany fa sao lah de fetsifetsy fa. Za ina indray ary tsy matoky ty fa Tonga nareo de koa zany. Tapahako ny tenda raha vao mibosy ny tapitapizana eo a. Omeko 500 aloha izy. 500 no teneniko. De raha miady varotra de ampidiniko na 50 000 ary. Raha mahalafo 20 fotsiny tsika efa hevitra zay. Aa fa aza atao latsaky ny 40 000 fa tsika matimaty be nefa avy eo vola kely tsisy dikany no Ok entin'lah boss ty a, a. ok. Avy eo koa mbola kopaka isasahana de manjary kelikely. Tokony manatombo kely kosa ny ako zany e midepla ry boss e. De hono alo ty. Ahoana ny fikan'lah resaka demasque na ohatr'izany? Sao ka elah no raisim-potsiny any? Zanao angamba ny harivariva vao milatsaka eny de mividy zavatra. Ka ampronay radem de tonga any harivariva zany lah milatsaka eny androany. Hum. Mividy Ahoana? zavatra de avoaka ny fandeha Iny loatra efa ndray mahazatra hain'lah reny any. efa iny efa milamina iny e. Fa mba indramako aloha le satroka be an'lah Fa iny. izao, tondray lah matoa milatsaka eo. Sur. Fa manjary ohatran'ny hoe any raha vao ohatr'izay fa tonga dia efa mba miala maika lah fa indraindray any elah misao akeo dia dia izao a, rehefa amin'ilay fotoana tsy dia misy kil iny eo fa sao dia misy mentox tratran'ny fitsaram-bahoaka eo elah raha vao ohatra ka mitapitapy fa tena Sady mahaiza miala. aleo mibikabika tsara e, amin'izay fantany hoe tony ve dia hisoloky na hoe Ka hanao zay ve. mantsy an'ilay izy. Ok. Ok. Sur. Tonga dia mandeha elah zany rehefa harivariva a. Miandry an'lah ato an-trano aho. Ok boss a. Tandremo ialahy miodikodina any fa tonga dia voazo ny bop tonga dia mankaty an-tanàna aloha a. Sur. Sao ka hoe misotrosotra na manana miaraka amin'ny bandy akany fa Zay tonga dia na miady. eo rangahy to dia mody a fa inona Ah ty ialahy mifafara indraindray be ty a. ohatrohatr'izay ihany manamanam-bola kely dia tsy mahazaka dia tonga dia miditra barako. Ok. Mody eo. Inona atao an-dramose? Salama tompoko. Salama. Misy carte Airtel ve? Ie, misy. Amin'ilay ohatrinona? Amin'ny 5000. Hay, 1000 izao sisa no misy. Tssy. Ilay amin'ny 5000 na 1000 izay no tadiaviko. Tena tsisy fa amin'ny 1000 sisa no misy ramose a. Ahoana re izany? Le mampiditra azy imbeda be mihitsy ny halako, tsy ampy anah ro vao 1000 izany. Sady efa dimy ty koa ary sisa ny amin'ny 1000. Aleo dia ho anah daholo ireny. Hey. Ty ary. Ah, tol. Madama koa izany. Tena latsaka Azafady le fa izy. tena tsy voatolotrako tsara koa le za koa nijery Tsy an'le maninona vola ka, tao zao aloha. latsaka daholo le vola madinika. Oay! Anao daholo ve ireo vola ireo? Ze anah retiko. Mpanao baby ny asako. Ilaiko reto ataoko jeton. Dia manana betsaka amin'ireto ve ianao? Reo Mbola izy misy aby sa reo. ireo ihany? Tsy mbola misy ihany e. Mbola misy ihany fa ohatran'ny mandeha koa ny sera amin'ireto dia izay no tena ny baby ary aloha najanonako e. Oy izany izy e! Misy Tena mitady. be dia be. Tena tia mihitsy ilay tediavin'ingahy rainy. Ty le volanao fa ndeha ngambany aloha. Ao hoe ramose mba jereo kely ny iray amin'iny vola majinika anao iny. Tsy azoko koa ianao izany. Tena 83. Fa ataonao inona e? Tena ilainao ve ireto? Ilaiko ireto ko. Dia ateriko mihitsy aza ireto izao ko. Misy mividy. Sady vola be no andraisany azy ko. Zany e! Raha etsy hono ka. Zany ve? Ie, dia hanatitra an'ireto mihitsy aho izao. Fa ianao izany mahafantatra ny olona mandray an'itony e? Ie ka. I Arsène izay ny anarany, ohatrohatran'ny hoe eny aman-daniny resaka eny hono izy no mipetraka. Ny olana manko very taty ilay numéro-any ko, dia vao handeha hanontany eny aho ko. Mino aho fa fantatr'olona ko olona mandray an'izany vola be izany ve moa tsy ho fantany? Fa za koa anie mandray an'itony e! Raha ohatra ka omenao anah ireny. Humm, handray ahoana? Vidiako ireny e! Raha eto izany ko, omeko anao izy tsy maninona sady mbola raharaha be izany hifampitaditady an'izany fa omeko anao any ity za maimaika vola koa. Mba andatsao kely kosa fa iza koa dia 100 e! Za latsaka ahoana izy teo ary izy efa latsaka koa ahoana koa ary ianao koa tsy azoko ihany, efa mora anie izany e! Raha ny henoko aza anie dia efa niakatra izao e! Sady izay aloha no nanaterako teny taloha fa ohatran'ny efa niakatra hono amin'izao a! Fa misy firy aloha ny isan'ireny e? 25. Efa 500 tapitrisa be izao ange izany raha 100 e! Mba andatsao kely moa e! 9000 ary izany e! Tsy maninona fa alatsakako izany ny 1000. Hum, tena lafo be izany, 3000 dia alaiko daholo izy rehetra. Ry ramatoa ity koa. Sao dia heverina fa vola nangalarina ary ireto? Izany ary mbola tsy tenenananay mivady fa. Tapahako eto fotsiny. 60 izany e! Izay angamba no azoko atao farany. Aa, izay fa raha ohatra tsy mety aminao dia ok izao fa tsy maninona. Izay izany ka. Tsy maninona izany. Aiza koa dia ho 30. 40 izany e! Izay ny farany. Sy boriborio izany madama. Aa, izay. Nao koa izany. Izao tsy maninona ary e! Isana izany. To dia kasenao izao ny ahy a! Tonga dia omeko ny volanao e! Alefaso ary fa tsy maninona. Firy izy teo? Fa zao aloha mba gratuit zany le crédit teo mba gadoa e! Firy aloha izy teo e? 25. Ah! Amin'ny 40. Hum. 1 tapitrisa boribory. Zere vola kely. Raha mba 100 zao zany a! Draso aloha fa homaniko kely ny volanao ary. Raikitra ty. Mbola ela ve madama? Draso kely aloha e. Ah, ohatra maimaika ko ny andro me hariva. Ah, Ny orana mandondona. 500 000 ariary io. Dia Aloha. ity ny anankiray. Ah, zeny e, efa ampy reto, ampy reto, ampy zay. Zay zany fa dia misaotra betsaka e. Mahazo tombony zany ianao ko. Saotra ary e. Ay, tena le misy zorony tsara mihitsy ty amin'ilay ilaina Raha mbola mitady dia teneno ihany aho e. Saotra e. Mandalondalo matetika eo ihany aho. Avia ianao lazaiko zavatra ry Gérard androany. Ahoana? Jerenao reto. Satria? Tena hoe tonga ho azy ny fitahiana. Aiza koa e! Fa taiza ireny? Olona sendra nandalo tsy nampoiziko nividy zavatra teo am-pivarotana. Nilatsaka niporitsaka avy any am-paosiny any daholo reto. Tonga dia nararaotiko ny nampidirina ny resaka. Andrekaka ianao e! Jereo tsara aloha tony ve ilay izy? Eo e! Eo e! Eo e! Eh! Ty mihitsy le tadiavin'le olona e! 20 1983. Dia kôtikôty kely ange izany e! 25 reto nomeny anah reto. Dia ahoana? Nividiana izany ireny sa hoe nividianana zavatra teto aminao? Nividiana ireo ko! Versement tokony aloa rahampitso ary aloha nalefako amin'ireo aloha. Dia nividianao ohatrinona? 40 ny iray, 1 tapitrisa fotsiny ireo. Kay kosa nahazo mora ianao izany ko! Fa Tena. olona ohatrohatry ny ahoana izany olona izany? Olona efa mpakany amin'ilay iza moa? Ar, iza moa? I Arsène. I Arsène koa hono fa very Tena hono fantany mihitsy hoe numéro. Arsène ve? Tena fantany mihitsy fa very hono ilay numéro dia saika vao hitady an'azy izy dia nararaotiko. Hum. Tsara kosa izany. 1 tapitrisa izany ny vidin'ireo e? Ie. Ireo ary nitombanan'ny 100 fa za tsy nanaiky fa azoko 40 ihany. Ka za koa nge nahazo e! Hitanao reto? Hay latsaka. Dia firy izany? Se reto efatra fotsiny fa nirotsaka nanao baby aho saika saika ho teteziko daholo ny baby rehetra rehetra. Dia nalaiko io jeton aloha nojereko, ry zalahy moa tsy maharaka inininona fa nojereko. 83, 83 dia nahazo efatra aho nataoko am-paosy tsisy naharaka. Kay! 49 ange izany ry Gérard e! Eto ity kely io Hein? machine io aloha anaovako compte anazy. 200 moa ilay hangalan'ilay olona anazy e! Ie fa tokony hiditsika varotra kely ihany raha izany e. Avelao handeha amin'izay fa efa kely sisa Hein, izany dia ohatrinona izany ireo raha ohatra ka. Efa 809. Aleo handeha amin'izay, tena hitatra ihany ny tsenako raha izao. Ohatrinona tsara izy teo le total? 809 hoa! Ka raha izany ange izany raha mahita ray tsika dia feno ny 10 tapitrisa e! Ie. Sa tsy marina izany? Izay mihitsy. Hein. Dia Ka tsy ahoana? aleo hitady? Dia aiza no Oka ahitana? fa zay vao tonga ao an-tsaiko. Ao am-pivarotana mbola misy an'le fandanjana hitanao le fanaovana le tsy ampy hanina kely iny dia misy 50 ataontsika Ay, ilay miaraka amin'ny fandanjana ao. lafarinina kely. Ay, misy mihitsy ao. Tonga dia Vita ho feno azy. Ty aloha boribory dimy e. 50 000 ao, ty no dimy tena tafitsika. Tanteraka ihany ny nofinofin-dry fa ela ny ela. Tena- Zao a, mieritreritra sokafana ihany le salon de coiffure le efa nieritreretin-dry efa hatramin'ny ela iny. Tena izay Sa ahoana? mihitsy. Sady tena izay zao mandeha amin'izao asiako fanaovana onglerie ao a, rehetra rehetra. Tena mahavita anazy izany volo izany Aoka sûr fa a. raikitra. Tehirizo tsara reto fa reto zany vola be a! Sao dia sanatria hiverivery eo. Aleo atao ary andoham-pandriana antsika ery mihitsy ka. Ohatran'ny tsy matoky ara. Tena mba nahita koa aloha ianao nahita an'ireny a! Tsy hita e! Tena Zany rehefa hoe rehefa hoe mety ny atao dia na dia ny sobakaka ary mampidi-drano ketsaka. Ay boss ay boss ay boss a! Raiso amin-kafaliana izy e fa tonga. Bata be le aza. Mety ny atao. Dia ahoana patron? Humm, zany ny entana. He. Nanaikitra? Ratsy e. Aiss. Iny olo nanolotra an'le crédit dia odiako tsy noraisina dia nilatsaka. Efa hitako. Raraka aho vao fandehana. Vao nahita an'le 20 kely sy be da be to dia. Raraka anivony. Ah! Mety amiko ireny ozy. Mampifilako loko. Tsy omeko hoa reto fa reto koa efa misy haka. Hum! Mety ny elah. Efa saika voako ny 9 alina kay moa. Ka zay le hoe samy manana ny spécialité-ny e. Ny elah any amin'ny tena any am-potony. Fa ny tena henjana rehefa raikitra ny sera. Sur les lieux moa ny ahy aty amin'ny tena. Olona aloha rehefa raikitra ny sera andehandeha. Nenareo koa le moto efa tokony diovina le carburateur na hanitsaka ko na hanitsaka te raha ohatra ka avelako eto ty hoa mandeha bus aho fa ohatrany. Fa hono hoa e, nga lisany irery ny sehatra tao? Za irery ny taoko, nendrasako mihitsy aloha tsisy olona. Zay mihitsy no nampanahana anah io ndre miditra tsy lera dia lasa manefa sera. Ah efa mailo aho fa le moto an'lah tsy nety velona tonga koa raha tsy ilaina tsy manondrana. Ve? Natosika kely tery alohaloha tery aloha. Sady fiakarakarana ny niakatra sarety ny lanitiny. Mba ovay amizay le moto fa tsy ataovy 4 temps amizay ka. Fa eny e. Zany no misy manendrika tratra. Calme elah fa na camion raha fidintsika e. Fa ary ndao zany ty vola ty. Zay mihitsy. Elah latsaka kely. Aa. Zany lesy ny tompony sera e. Zay indray re tsy ifanarahana zay ry bozy a. Zany namono an'io voay io. Namono ny voay ahoana? Elah miravaka fotsiny. Nareo nahita ny voay fotsiny fa zay no nitolona e. Tairo fa 50-50 e. Zay. 500 ny elah dia 500 ny ahy. Sur. Fa izao lty a! Sao dia kobon'ilay madama elah? Ah! Tsy kobony tsika ko satriko hitan'ny lamba izao ko! Ohatrohatr'izao. Fa ny ahy lty ry pata amin'ny maha lazaina dia izao e! Ahoana izany ny ifanosehany any? Satria ilay ramose mantsy no niresaka tamiko. Ze ataony any fa problème-ny any zany ko! Efa nahazo vola aloha tsika. Fa ampiteo aloha le pisin'lah e! Sao dia hiantsoantso eo indray ireny. Sao dia izao mihitsy fa tsy hoe. Fa mihetsika elah rehefa avy eo a! Vao miala eto elah dia mitady bandy kely manana puce hafa indray dia ameo ny volany. Sur. Dia atao terme mankaty ny puce. Izy koa anie izao efa zarana fotsiny e. Fa izao ry boss a. Ahoana lty a? Ny alezinareo anie hitako tary e. Le ex nareo iny. Pauline ve? Izy lty? Pauline, Pauline taloha izy Ranavalona e, inona e, izao lasa Pauline indray hoe. Zay moa ny anarany ao amin'ny copie-ko. Tantarao lesy a! Naninona izy? Efa mitatana. Sa handray vita nareo? Ohatrany efa misy bandy kely to de mampianatra sisa. Le zanako ihany no any ko zanak'iza no tantanany any e? Ataovy serré. Ss! Mety ilay ramatoa keliko iny ihany izay no tantanany any. Fa ny tsy azoko efa nahazo dada vaovao ve izany lery sa ahoana? Mazava ho aziko, izy telo mianaka. Sady ohatran'ny metimety le atao a! Mandeha inona? Tigra. Zay ve mbola moto e? Heveriko hoe dia efa. Nelah rajoby 4 kely io. Ka tsy maintsy miainga amin'ireny moa fa hitan'ny lava ty serintsika ty hoe tonga dia mivadika ao aty rehefa vetivety eo e! Afaka Tonga be any izy. dia tena Cadillac. Fa ny fahitako azy anie ry ry boss mety manaka atao zareo fa mody mamoto kely iny fotsiny aloha no entiny e. Tsy ialahy koa dia hamendrofendro ahy eo. Fa za lesy efa tsy amin'izany intsony ah. Za indray nenareo. Sera mandeha be zao ve lesy dia be tatasika be sermon be Olona hoe. tsotra kely iny fa nareo mihitsy no miahaka e. Aleo ho any aloha fa ny sera koa lasa tsy mihodina raha vao mbola eo iny. Fa raha manambady tokoa aloha dia ahoana ny fandehan'ny sera zany? Elah moa zany ko. Za aloha mbola tsy maika amin'izany an. Tsy dia manatombo zany ny mibandy raha izany ko. Fa ahoana? Hoe efa double ve? He efa narahan'ny lahy sy ny ankizy an'lah fa ny an'lah ry zao ahena atsy ho atsy ko. Aza manao an'izany rangahy ry boss a! Fa zao tokoa tena sérieux zany a! Aleo aloha andeha amizao le sera fa nandray olona mampime be, ndraindray any ireny olona akaiky ireny no midevola any amin'ny polisy any tonga dia etsy ery Ambalatavoahangy ery sao ka hiarakaraka amin'ny olona kao hitantara secret fa tena tonga dia tapaka ny tena. Ah indray nenareo zay. Diniho ihany aloha fa raha ohatra ialahy ka en couple aloha dia miala tsiny aho fa hitady bandy hafa célibataire indray raha amiko a! Tsy dia ahoana zany, anay ve averinareo fa robot zany tsy mba hitepy fitiavana mihitsy. Ah rehefa ohatra serantsika sy ialahy dia izay ankizy miaraka amin'lah any dia tsy mahafantatra n'inon'inona. Ok. Fa tsy efa tokony handeha hiantsena ihany ve ry Bako a? Fa angaha moa tsy efa hoe efa efa lera hahatongavan'ilay olona izao? Izy aloha raha ny fampiantsoanay rolahy dia hoe amin'ny 9 eo na mihoatra kely fotsiny. Aa dia aleo mihitsy aloha mba endrasako eto ka, za koa mba te hijery ny habetsak'ilay vola tonga eo. Ka ny mahalasa eritreritra ahy fotsiny efa ho amin'ny 9 sasany latsaka kely izao. Aleo moa aloha iaraha mahita e. Marina ihany aloha izany e. Fa izy ity ohatran'ny mandiso fotoana ity no ohatran'ny mampitaintainako. Ary nga tsisy numéro any any aminao? Misy ka! Aleo aloha andrasana fa sao dia hoe mandodona be koa nge raha tonga dia izao dia antsointsika e. Aleo aloha andrasana kely. Ary e. Zavatra mahagaga ahy koa ny tsena koa ity mangina dia mangina mihitsy tsisy mpividy. Eny e, ao anatin'ilay fotoana lasa niasa sy efa lany am-pianarana daholo koa ny mpianatra dia. Mangingina. Aleo koa aloha hangingina ka. Za zany ny saiko efa any amin'le anankiray. Raha vao tonga eo le olona dia hidintsika mihitsy aloha io tsena io fa tsy lasa voakotaba be tsika amin'le manisa an'le vola. Izay mihitsy. 10 tapitrisa be izao ve ko. Hum. Sady mila verifier-na tsara mihitsy ny miara-manisa eo. Manisa an'izany ange ka tena tsy vita vetivety e, na ny tanana ary ho reraka. Dia aleo mihitsy aloha izany hiandry eto. Tena marina ihany aloha izay e. Ah, ela mba niandrandrantsika an'izany vola be. Zao izy vao tonga. Tena hoe tsy nahapoiziko aloha ity zavatra iray ity e. Mahagaga le fiainana. Fa sao dia antsoina kely aloha ka. Ho antsoina ve? Antsoy kely aloha ka. Mba heno hoe efa akaiky ve sa ahoana? Andraso ary e. Hum, izany tokoa ny hoe rehefa ianao miandry vola aman'olona dia mientanentana be fa ilay olona izao any ohatry ny tsy taitra akory izy satria izy hamoaka vola. Tsisy izany. Tsy tratr'antso ny numéro antsoinao. Le numéro que vous appelez n'est pas joignable. The number you are trying to call is not reachable. Fa ahoana? Tsy mandeha? Hum. Mety réseau angambany izany fa avereno aloha ka. Sa mety hoe eny an-dalana dia tsy azoko. Tsy mi-sonne mihitsy ange e. Tsy tratr'antso ny numéro antsoinao. Le numéro que vous appelez n'est pas joignable. The Dia ahoana ity? Tsy mandeha mihitsy e! Fa ahoana ary izany? Tsy azoko. Tena io nefa ilay numéro? Izy io e! Tsy diso numéro izany aho. Io mihitsy no fampiantsoanay hatramin'izay. Andraso ange jereko ato amin'ny historique-n'ny appel ato e. Io, hitanao? Ity ny fampiantsoanay tamin'ny maly. Io. Fa ahoana ary izany? Izy koa ity tsy hita. Nefa izao efa amin'ny 10 mahery. Efa mihoatra adiny iray mahery be ny nifanarahana. Dia ahoana? Inona izany ny atao? Tsy fantapantatrao izany hoe aiza izany no mipetraka? Ka angaha olona fantatra mihitsy fa dia izy ilay nandefa message iny fotsiny dia natsoko e. Izy koa ange tonga dia nilaza hoe hilatsaka aty amintsika e. Hitany hono ilay misy antsika eto. Dia ahoana izany e? Ohatran'ny ratsy ry se ny saiko marina. Hoe inona? Aza hitako ka mpisoloky. Ah, dia sanatria ve ohatry ny tsy mino an'izany. Le olona tonga teo le nanatitra an'ireo vola ireo ange ka hoe Efa mandray mpanatitra koa le Zay angaha. efa fanaterany mihitsy e. Dia ko maninona izy tsy mitranga e? Zay nge no mahalasa eritreritra e. Andry aza hitako dia voasoloky tsika dia nefa versement nge iny vola navitanako an'ireo iny e. Loza marina. Mivavaha mafy aloha mba tsy ho izay e. Tena loza angamba ny raha izany. Ny ora aty efa mandroso ihany an. Sady tsy tratr'antso no tsy miantso koa Tena hoe za de ty zay na mantsy zao ny le problème. téléphone mihitsy ange tsy velona e, zay zay io le dikan'le message-n'ny opérateur io, tsy velona mihitsy le téléphone fa maty. Tena hafahafa ihany izany aloha e. Tsy azoko nefa efa fotoana ifanomezana ny antsika. Dia ho sanatria ve? Very aho vola beako. Dia ahoana ity ry Bako a? Tena ketraka mihitsy aho mieritreritra an'iny zavatra nahazo antsika iny ka. Ny anankiray koa izao ny efa alehan'ny saiko sahady a! Ahoana ny hanarenana ny fatiantoka ny vola lasa ny tokony hangalana entana? Ka izay Iray indrindra. tapitrisa be izao izany ny lasa. Tena hitany be mihitsy iny ato an-tsena. Ss, voa tsika e! Tena voasoloky tsika fa mpisoloky izany ilay olona. Tonga dia sûr. Tena mpisoloky. Tsy efa in-droapolo izay nantsoiko izay tsy tena tonga dia hoe tsy velona intsony ilay telefaonina, izy tsy mitranga. Tsy hita ny adiresiny. Mazava be izany. Fa za ange e, tamin'ny alina aho tena nandinika tsara mihitsy a! Ohatry ny hafahafa ihany ve sa ve ilay olona tonga teto nanatitra an'ilay vola iny a, mety mpisoloky koa iny? Marina izany. Satria hitanao. Mpiara-miasa ireo ry se a! Tena tonga dia Maraina marina. ianao vao niteny anah an'ilay resaka dia nahoana no hariva. tonga dia hoe hariva tonga dia nitontona teo an-tsena izy? Eeh. Mpiara-miasa ihany ireo. Tadidinao ve ilay olona? Nefa dia olona tena tsy ampoizinao ange izany e, olona mba metimety mandeha moto, olona fotsifotsy avy ranjanana tsara iny. Tena tsy ho eritreretinao mihitsy e. Mailomailo amin'ny sisa fa raha vao misy resadresaka hoe volavola ohatr'izany izany dia efa fisolokiana daholo. Tena hoe tsisy tandroka ny ratsy. Dia ahoana ny hanarenana an'ity tsenantsika aloha? 1 tapitrisa be izao izany ny lavaka. Inona ny hanetsemana an'izany? Tsy hitako mihitsy aloha hatreto fa dia za no mivarotra eto ohatry ny lasam-borona fotsiny. Tsy maintsy amidy izany io moto io aloha hanarenana ny tsenako. Nefa ange io tena ilaintsika e! Ka rehefa miarina ve ny tsena any aoriana tsy hahazo ihany tsika? Aza manody ny goavy manta marina. Dia efa mailomailo tsara koa ianao mivarotra an'io fa sao dia tratran'ny olona fetsifetsy any indray. Izay olona mifanena aminao izany ity e, izay olona miresadresaka serasera aminao ity dia ohatry ny hoe hisoloky daholo. Izany mihitsy, amin'izao izany tena efa tsy azo atao intsony ny matoky olona. Ee, salama tompoko. Salama ô. Afaka miresaka kely ve? Afaka tsara mihitsy ka. Madame iza moa raha tsy mahadiso azafady? Madame Fenosoa. Ie, faly mahafantatra. Za zany Madame Tantely ny anarako. Mpiasan'ny domaine dia ity ny badge manamarina an'izay. Dia ny anton-diako an, mitetitety faritra ety amin'ny quartier misy anareo ety aho izany satria misy projet an'ny fanjakana izay hoe mikarakara faobe ny tany rehetra izay mbola tsy vita titre, mbola tsisy borne ihany koa. Izany, ohatran'ny efa henoko tokoa izay an! Raha tsy diso aho ity taninareo ity mbola ao anatin'izay mihitsy e! Mbola en cours mihitsy izao ny fikarakarana ny zavatra rehetra ety ka. Dia azo atao hoe tena tsara chance ianao madama satria tafiditra ao anatin'ilay fikarakarana faobe izay karakarain'ny président izany an, ny faritra misy anareo. Izany ve? Dia izay ny antony ahatongavako aty, hitanao ireto dossier be dia be amin'ny tanako ireto an, ireto izao tanin'ireto manodidina anareo rehetra ireto satria ny ankabeazan'ity quartier ity an mbola tsy misy borne daholo, dia efa eo am-pikarakarana isika dia. Araka ny efa nampanantenain'ny filoha moa izany hoe afaka tapa-bolana eo fara fahakeliny dia mivoaka ny titre, mivoaka ny borne. Dia izay ny antony hitetezanay trano ohatr'izao mba hahatonga ny tsirairay avy hoe hahalala an'ilay vaovao an. Dia izay no hahatongavako eto aminao eto androany. Vaovao tsara kosa amiko. Izay mihitsy. Izany mihitsy izao no andraisanay, andrasanay madama. Sady mila araraotina izy ity a! Hitanao ihany mikarakara tany amin'izao fa tena zavatra sarotra dia sarotra sady mila vola be a! Nefa ny misy an'ity projet ity moa izany dia efa natao mora dia mora ny fikarakarana. Dia ny zavatra saika ilaina fotsiny madama a, hoe ny taratasy izay anananao mahakasika an'ity tany ity izany no ilainay a. Izay no tsy maintsy hikarakarana azy. Dia misy sonia kely atao ihany koa moa izany amin'ireto dossier efa nentiko ireto. Araka ny teneniko taminao teo hoe efa en cours ilay izy dia efa nisy dossier nikarakara anay anie e! Hay moa e! Marina izany. Fa ny tena anton-diako izany an, dia ny haka ny, inona ity izy teo? Ny droit hikarakarana an'ilay izy an, dia manao sonia eto madama marika hoe voarainay ilay ilay vola nomenao hikarakarana an'ilay dossier. Fa ohatrinona izany izao ilay izy? 500 ariary. Io izany efa tena noferan'ny président mihitsy atao tena farany ambany izay zakan'ny olona rehetra satria raha ianao no mikarakara an'io anie amina tapitrisa mikarakara tany izany e. Sao dia mba be loatra izany madama fa sao dia mba afaka miady varotra? Izy ity izao efa tena zavatra fixe mihitsy na manontany ny olona ary ange ianao dia izay daholo ny droit e. Tsy misy latsaka mihitsy. Hum. Ka ny olana ange izao tsisy vola ato e. Dia ahoana izany? Nefa raha vao votsotra anà androany ianao dia tena izay ny izy a! Tsy hitanao intsony aho. Androany ihany aho no mandalo ety amin'ity faritra ity. Mba Dia lasa miverena moa e! Tena tsy afaka intsony aho satria be dia be ny andraikitra miandry anay. Dia ny olana, tsy maintsy mikarakara ianao mihitsy ny midina any am-potony any manaraka an'ilay dossier anao dia nefa ny hainao ihany ny fandehany amin'izay. Mal- mety be, tsy haiko hoe avo folo heny izany ary ny vola ho laninao anie e! Raha izaho ianao dia araraotina ity, occasion be ity sao ohatr'izao. Inona re izany no ataoko e? Sa ve hiantso an'ilay zanako ary aho aloha e? Eny e, mitadiava hevitra fa afaka miandry kely aho fa tsy maninona. Tonga dia asaivo alefa any amin'ny numéro-ako an! Ity, ity ny numéro-ako azafady, ity ny carte dia tonga dia io. Io ny numéro andefasana anazy. Eny ary e! Dia mba asivo frais satria tokony 2 millions 5 tsy banga no aterina any amin'ny fanjakana. Hay, eny ary. Fa inona tokoa moa izany ilay nan'ilay vola nalefako teo iny? Toaka efa nazavaiko taminao iny hoe momba an'ilay tany e! Azoko ilay tany fa inona amin'ilay tany hikarakarana inona amin'ilay izy e? Izao ary e! Nisy ramatoa iny, Madame Tantely hono ny anarany, mpiasan'ny domaine. Dia hoe hikarakara an'ilay tany tsika. Dia efa nazavaiko azy teo hoe ny dossier rehetra rehetra efa lasa any. Dia hozy izy hoe efa nandoa vola ve nareo? Mbola tsy nandoa aho zay. Hay izay izany hozy izy no mahatonga ilay izy tsy mety mivoaka. Fa zay hozy izy a hikarakara an'io a dia mila vola 500. Droit ilay izy izany e! 500 ihany e? 500, aa fa ohatran'ny nisy zavatra noteneniny izay ankoatran'izay dia hoe mbola inona moa ilay izy dia hoe 500 droit dia 200 moa inona moa izy teo re fa Frais sa adinoko inona? e! Angamba ilay hoe frais mpikarakara e! Frais mpikarakara sy ny sy ny sisa e! Dia ilay 200 mba nisy ihany taty amiko. Izany hoe 700 izany vola lasan'ilay olona? 700. Fa olona ohatry ny ahoana izany fa maninona? Dia tany amin'ny birao ve nandoavana an'ilay vola sa taiza? Tao an-tranoko, efa hoe tonga tao an-trano hoa izy. Fa nitondra badge ilay olona hoe mpiasan'ny mpiasan'ny domaine? Ie, misy badge ara-dalàna mihitsy izy. Olona firy? Anankiray. Ondry! Fa angaha misy mpiasam-panjakana mandeha mi-descente manao mandeha irery izany e? Tsy maintsy misy miaraka aminy foana ireny farafahakeliny roa. Tsy, ka izy ange nanao hoe ny namany hono lasa mbola manao an'ny any ambadika Fa any. ahoana nahafantaran'ilay olona anao? Tonga tao an-trano fotsiny izy nandondona. Oadray! Misy reçu ve ny vola nomeny anao, ny nanomezanao vola azy? Humm. Tsisy fa hoe rehefa rehefa vita hono ilay izy dia izay izy vao mitondra ny Fa mama ve adala e? Hay nisy zavatra nosoniaviny iny tokoa kay moa e! Aiza? Misy ato ka! Hay moa ato ilay izy, ndraso aloha. Ity. Aiza? Io. Inona ity e? Io ny taratasy nomeniko. Fa toa bordereau tsisy dikany ity ohatran'ny taratasinao hofantrano ireny fotsiny ity dia misy soratsoratra nosoratany dia nosoniavinao? Ko io ary no omeniko. Ty ve no atao hoe reçu aminao? Ohatrin'ino daholo hono nomeny an'ilay olona rehetrarehetra tety? Tokony azo zavatra avy any amin'ny topo misy zavatra taratasim-panjakana mihitsy avy any zany mandeha maka ty de soniavinao misy tampon misy cachet rouge fa tsy zavatra tsisy dikany ohatran'ity. Nareo ve ry mama olona adala? Manaiky solokian'olona fotsiny amin'ny tsisy dikany ohatr'izany? Ko za ve mahalala hoe olona mpisoloky iny? De nametraka numéro zany olona zany sa tsy nametraka? Aha. Fa aiza no misy anazy birao fahafiry zany ny porte firy? Hum, Tena vendrana raha olona nareo a! Tena marina e! Inona ary ty manjo ty? Very ny vola 700. Ka izy niteny hoe hoa hoe ny olona rehetra rehetra tety manodidina hono nanao an'io daholo. Miara angaha ny namezako vola anareo hoe hisy hividy 500 millions le tany de hoe amin'ny alalan'ny vidin'iny de mba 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 samy mahazo tombotsoa tsika nefa ny vola keliko mba mipetraka tato indray no lasanareo. Ataoko izay ny teninareo hisy hividy le tany. Fa angaha nahita olona hafa indray koa ianao? Aa le teninao tamin'ireo hisy olona hividy e! Sa olona hisoloky koa izany milaza hividy izany? Kay ve iny ihany e! Ie, marina mihitsy izay hoe hisy hividy ko izay no mahatonga ahy maika io ko inona ary e! Tena loza mihitsy ity ra olona tena marina. Zao ange ilay olona le saika hividy iny e! Hoe ataovy ara-dalàna tsara aloha ny taratasy rehetra Ka tsy any amin'ilay olona hividy ry mama zao ny problème fa any amin'ity mpisoloky mpisoloky madame tantely mitately amam-bahoana ty. Ahoana ny fomba ahitana an'izay indray zao aiza? Any amin'ny birao izany. Tena kentrona mihitsy nareo ka! Tena marina e! Maninona ary nantsoina mihitsy ahako? Raha fantako hoe tany an-trano nareo no niresaka tamin'ilay olona fa tsy nankany amin'ny topo sy tany amin'ny birao tany aho dia tsy nanome vola anareo izany aho na ariary ary. Izy nge milaza mbola hiverina e! Efa nahazo vola anao izy ko hiverina hanao inona eo intsony? Andao aloha hanontaniana ry Rasoa etsy ambadika aloha fa reo koa anie hono no nalehany tao e! Ee dia efa voasolokiny aloha dia voasolokiny koa Rasoa mianakavy raha izany. Mety efa nahazo vola aman-tapitrisa maro teto an-tanàna teto izy izany raha ny tokony ho izy. Mandreraka ka! Raha aseko mitady azy ianao dia aiza no ahitanao azy aiza? K'aiza moa no ahitako azy? Very rangaha ny volan'olona nefa vola kely mba iny mba vola mba nisasarina anie ireny vola ireny e! Mba mafy koa vao nahazo 500 izany. Ko ny akotako ny 200 lasany any. Inona no raraiko izay volanao fa ny ahy izao no fantatro. Mamparary loha be fotsiny. Dia averina anareo ny volako fa za tsy manaiky a! Aiza no ahitako an'izany e? Mitady anao ko! Fa raha azoko aloha izay ramatoa izay, tsy mahafantatra izay maha vehivavy azy aho, fa tonga dia darodarohako ataoko mihinan'ny fatiny mihitsiny, ary antsoiko fitsaram-bahoaka mihitsy moa ko! Ie, alahelon'olona no hohanina. Ohatry e! Fa izy ity le aza. Any ihany e, any ihany. Aiza? Asory aloha ilay casquette sy ilay solomaso, dia asory ilay kasibosy. Tafambanina any an! Asory daholo ireny fa tsy fantako hoe iza ko tsy fantatry Any ihany bosy an, any ihany. Hay le aza kay ve rapata le. Zao le mpita, zao mpita any amana. Fa fa inona ty nanjo an'lah ty a? Tena naninona ahy, naninona tamin'ny hafa aho an. Nariko ahoana e? Elah natao be o. Mipoaka elah dia avy aho tapa teo. Lasa mipoaka ahoana aho? Mipoaka. Ka za ve hiara-maty amin'lah eo e? Efa ao mety ny maha anao dia monument an'lah any aho e. Ny fieritreretako an'lah zay efa glia efa nalevin'ny fokonolona any anaty tatatra any. Fa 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 kay moa elah mbola io. Tena lasa zara fa olona le ty elah fa tena nakaiza nakaiza daholo molotra an'lah ambony ambany e. Trop be hoa, trop be. Nify amin'io hoa tsy misy intsony. Tamin'ny ananao ny anan'iny henoy hoa. Ela, vetivety. Elah zany sa rehefa hisotro rano aho dia asiana latinara ao? Sa ahoana ny fomba hisotroan'ny laty rano e? Mahatsiaro. Za le tena hain'i ala. Ny tonga dia nohanina mihitsy niala teo. Diego a! Bebe, tazomy nalana tamin'iny, elana tamin'ny a, tazomy aho, tazomy teo ambany teo dia ny olona nakabato be, malao, malao ela be. Malao? Tena atotony an'iny ny lohako. Ny totany? Toa tsy fisaka akory ny loha lahy fa mbola boribory. Dia misy olona, misy olona iny aza vonoina hono, aza vonoina. Dia najanona indray ilay malao? Dia natahany aho dia nalainy monta dia iny maka be izy no. Tena transfine zany nanaovany azy? Natono ny ambony dia bakeo ny ambany indray. Oay le retsy zany tantarany. Tonga dia na be da be ny jery teo an, saika maty aho. Dia ahoana ny nify? Nify tonga dia nitontony be. Nitontony? Dia lamba na nify vahana niala. Dia inona ny ankoatr'izay ny votany amin'ny latany? Apa anako. Tonga dia any amin'ny hopitaly aho tonga dia dimy andro aho nahazo tena. Mafy letsy zany manjo an'i za lahy zany le pota tena marina. Ka normal ko. Mason'lah ilany sisa, vavan'lah tonga dia midanaoka be ohatran'ireny inona ireny. Zao zay lah vao maika tsy hahazo vady tsony mitsy. Manaiky an'izany nefa anie vao mijery an'lah dia mitsoaka. Eny e! Fa hono e, elah hanao inona aty amiko aty izao? Elah mantsy izay e, embolana no tsy hita. Dia haninona aty androany? Sao lesy dia sanatria fa miaraka amin'ny polisy elah na ohatr'izany an! Ataovy sérieux a! Mbola afaka mitsoaka anie aho izao e! Dia hay moa mbola tsy hantantarako an'lah. Le vola anie izay no nahatafaporitsaka ahy e! Elah nifaneben'ny olona teo aho, za nitondra an'le izy tamin'ny kitapo. De rehefa tena may Ambondrona de nentana nafafiko naparitako le vola tamin'ny kitapo iny de nitsoaka aho de izy mianakavy variana nifandrombaka an'le vola teo de zay no naha SAP ahy fa raha tsy zany aho mety tsy fantatra mety mitovy ihany ny nanjo antsika sy elah angamba ny ohatr'izay. Dia raha mahita moa. Dia le talohan'izay ireny anie tsy tsy haiko hoe nankaiza na nankaiza e. Fa lanilany fotsiny teny dia tsy haiko moto anakiray. Dia io moto eto an'lah fa io zao kale ao tsy mihetsika eo intsony, io zao nianganako. Ankoatr'izay. Tena aza manao tokoa lesy ty manjo an'lah ty fa aleo aloha elah angalako sao fa tena lena be lety ilay tranoko a! Tena marina raha misy mijanona fa isaky miteny lah dia miraraka ihany. Dia fa hono hoa e, tsy misy fika intsony ve zany hampandrina an'io molotra elah io? Na ohatra hoe atao grefy amina molotra hafa na tsy fantako. Manena loatra elah mahatonga miteny an'izany lesy pata. Ee, fa izao e, alao zany ho any. Sitrana soa elah aloha amin'io. Fa ah misy volaina aty fa tena 20. 20 dia tsy fantatro raha handray azy. Sao dia ho adala elah. Dia raha molotra ilany ary ny an'lah ny ambony dia inona fotsiny koa vitany raha tsisy ambany? Mirediredy elah. Efa voan'eritsainako elah tsy milaza. 20 misy dia ndana mody. Dia mahereza elah fa fiainana daholo izany. Ka efa noteneniko an'lah hoe reny nafafy ireny dia nifandrombahan'ny olona ko inona indray ary? Za ary ity vadiko boribory. Io eto any ko ataoko inona moa ko moto tsy velona tsony io eto. Loza anie ry mamy e. Fa misy inona? Tena efa saika tamin'ny omaly aho no ho aty aminao fa ianao tsy tato. Fa inona re e? Ka izao e, hotorian'ny tompon-tranonay aho. Fa lozina koa re ity ambaranao ity ka. Ka may tao ny tranony e, tsy fantatro hoe maninona fa dia may ilay trano. May ao ilay trano ipetrahako. Andriamanitra Dia mahagaga, avy ao anatiny mihitsy ilay afo fa tsy avy aty ivelany nefa tsisy ninininona ao, za tsy mandrehitra afo ao izany, tsy maninona, za olona tsy mifoka sigara. Sao dia nisy nanipy afo? Dia varavarankely ve mihidy dia rehitra any anatiny ilay afo nirehitra dia dia handoro trano ve izany e? Fa tena gaga mihitsy aho hoe fa inona nahamay an'ilay trano? Ary sao dia court circuit Amin'io aza? trano misy vavahady dia ny lakile mihidy tsara ny vavahady mihidy koa. Andriamanitra ô! Zava-doza ange izany e! Ze court circuit resahanao no tsy fantako nefany za rehefa mivoaka dia manao tsoaka prise rehetra rehetra. Tsara be daholo équipement. Sao dia nisy téléphone na ordi mipetraka tao ohatra ko, nitsatoka. Ny ordi-ako nijanona tao fa tsy ni-charge e. Dia dia eo anie ry mama ny olana e. Hitory hono ilay tompon-trano dia inona moa no tokony défaut-ko amin'izany nefany ny fananako ary may ao daholo. Inona re izany? Tonga tao i Njara ilay namako iny ilay avoaka hopitaly iny dia nanatitra azy tany ahako dia tafajanona tany. Verina avy any aho may ilay tranon'olona. Dia inona izany no atao an'izany? Tsy haiko fa tena ampio ary mama hoe inona no tokony atao, higadra ve aho izany sa ahoana? Zavatra accident anie izany e! Tsisy faute-nao. Izany ve? Ko maninona raha manao fampiraharahana fotsiny? Ko ny entako ary may ao daholo ko. Za ve dia adala dia handoro ny tran'olona ve dia ny entako koa doroko miaraka aminy eo nefa valerina ohatrinona nareo? Ko zay indrindra, ko zay no anaovana le fampiraharahana. Ka inona hoe fampiraharaha dia hoe hamerina namboatra ny tranony ve sa ahoana? Aa samy afaka ko. Ka izy tsy mety fa hoe tsy mety fa ny tranony no maiko. Ny azy ny tranony simba no mampimenomenona azy fa ze hitanao potika tao tsy miraharaha izy. Tsisy atahorana izany e! Fa nga moa ianao no nandoro ny trano? Dia zay tokoa angaha fa za koa anie mipanika be e! Henoy fotsiny ze teneniny an, dia arahana fotsiny. Otran'ireny olona niharam-boina retraretra reny ko. Zay ko. Iza moa no ifanenjehana amin'ireny? Fa dia izay voa mangina aloha. Mihaninona izany alika ao ivelany ao izany e? Mety misy Ohatran'ny misy olona, jereo e! Adry. Fa tsy le madame Tantely ve iny? Adry. Fa, fa kay ve io izany madama izany e? Le nisoloky vola taminao ve? Ie, le resaka an'le tanintsika iny. Mahafantatra ahy io. Hum? Fa ahoana koa ny fankalalanareo? K'efa le. Zay ary izy. Ampandrosoy e. Mandroso e! Manao ahoana nareo? Hay tonga ianao? Nasesiky ny marina tany dia miverina. Aiza ny volanay haingana? Mangina aloha mama, moramora aloha fa. Calme ianao madama. Calme, calme. Efa hita fa mpisoloky mihitsy ianao. Chut. Haka ny ambiny aza ny alehako aty. Fa hazavao tsara fa tsy mazava anie izany e. Ianao anie naka ny volan'i mama tany dia haka ny ambiny inona indray? Tsy ianao ve no tokony hamerim-bola? Io tompoko ny taratasy manaporofo fa lasako ity taninareo ity a, dia miala tato nareo manomboka androany. Taratasy inona e? Manamarina fa anaty tanàna misy anareo ity. Io ny sonianao madama, ianao no nanasonia an'ity taratasy ity sa tsy tadidinao indray? Eo Tsy e! nanao sonia izany ahy e! Ooh! Sonianao ity ry mama! Jereo anie Ka e! tsy nisy an'izany. Dia gaga. Fa fa nga tsy le hoe ry lavizaizao fatina reçu no soniavinao tany sa? Reçu no nosoniaviko. Dia mangala-tsonia izany ianao madama? Mangala-tsonia ahoana e? Mampigadra anie izany e! Ko olona tsy nanao sonia mamanay ko no lazainao fa nanaiky ny fivarotana tany tany zany? Io mazava tsara fa nameny anay ny tany rehetra rehetra sy ny izay miaraka aminy eo ambony eo. Dia ianao moa zany dia mitolo-tena ohatran'ny lolo fotsy hoe misoloky dia mandeha tena hatrany ety anatrehanay ianao hoe misoloky ny taninay dia dia mandrina ve ny sainao amin'izany? Zay mihitsy. An? O ramose kely a, za no nisoloky sa ianao? Mba fantatrao moa ny anton'izao rehetra rehetra izao? Resaka efa mivalona tany ny anao ko. Heverinao fa vita mora foana manko ny nanagadranao an'i vadiko, hatramin'izao izy any am-ponja, firy taona izay? Tonga haka ny anjarako. Mazava angamba izay. Ny anay ramatoa ity zavatra nifanarahana. Hum? Fa inona izany resaka izany? Tsy azoko mihitsy. Manao tsanga tsy aman'orana e. Zao ry madama a! Tonga tao aminay io zanakao io, nisoloky tao aminay tao, nametrahany taolam-paty tao amin'ny magasin anay. Dia mbola lazainy koa fa zay mpivarotra produit fanadiovana an'ireny taolam-paty ireny nefa ny anay zavatra amidinay ao fanadiovana lamba ary ara-dalàna tsara, mazava tsara ny zavatra amidinay ao. Dia nisy fotoana izy sy ilay mpiasanay Tsy haiko hoe inona no nandrebirebeny an'ilay mpiasa tao aminay tao. Dia napetrany tao aloha ilay taolam-paty, kay ity taolam-paty ity hisolokiany amin'olona hafa any ambadika any, nangalany vola tany amin'olona tany. Dia tao aminay no tratra ilay izy rehefa raikitra ny fizavana. Hatramin'izao ny vadiko efa dimy taona izay migadra any. Ka noho izany tompoko dia tsy manaiky mihitsy aho fa zavatra ara-drariny ity nataoko ity ary tsy misoloky aminareo aho, tsy mangalatra aminareo aho fa ny anjarako aho izay tokony hanahy no miverina aty amiko. Izay angamba no mazava. Fa inona daholo izany ry Bosco a? Fa nga ianao mpanao ferana taolam-paty? Efa resaka efa taloha re zany ry mama fa ny Efa taloha inona? Fa ny vadiny koa tsy afaka amin'izany tsinona ko. Andriamanitro. Fisoloky lahy io zanakao io ry madama, zay fotsiny aza no fantatrao. Mba tsy nampoiziko indray izany ry Bosco a. Aa, zany zavatra efa mivalona madama fa ty ty programme androany ty aloha tsy mety mihitsy izany hoe ianao haka ny taninay izany a. Tsy haiko aloha izay mety sy tsy mety ramose kely fa zao an, efa reo tokotany reo no huissier an, miandry anareo hanasonia fotsiny, dia zao ny hanaporofoiko aminareo hoe tsy mpisoloky izany an, ty ny fitoetsinao ry madama, vidin'ny sonia nataonao iny dia iny raiso ny anareo, zay, samy afaka, samy vita. Zava-doza ity marina. Dia ny taninay sy ny tranonay ahoana? Tsisy an'izany intsony e! Efa misoratra aminay mivady reto izao manomboka androany. Dia izao fisolokiana ataonao izao izany mety fa ny anay tsy mety? Tsy soloky izao rangaha a! Izany ve dia tsy azonareo e? Valin'ny zavatra nataonao amin'ny vadiko izao angaha izany vita mora? Izao izy ketoka any tsy afa-mihetsika. Mafy ianao madama. Dia ataovy any amin'ny sisa. Inona moa izany no azo atao? Ela nitoratorahana. Ka avy firy andro izany nialana ny tato? Androany ny androany. Inona? Misy lalàna ramatoa ty eto fa tsisy an'izany hoe androany ny androany izany dia miala? 24 heures e! Izay ny soratra eo. Ny mpanofa trano ary mbola misy hoe trois mois préavis. Mpanofa trano ary izay mainka fa izay tompony? Aza mivanavana rangaha fa ny taratasy io efa ara-dalàna. Na hitabataba ohatry ny inona eo aza ianao, izay no omen'ny lalàna dia izay. Dia ahoana? Hamoaka entana moramora sa ho avoaka ho hitam-poko hitam-pirenena eto? Avoaka-poko moramora angamba e. Re nareo teo? Garaba. Nolalaovin'i, Solofo, Hery, Tahiry, Aina, Sahondra ary Tomoina.